Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ny tody tsy misy. Fa ny atao no miverina. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Anjariliva. Ioly. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa sady farany. Tsy mahazo miverina miasa any amin'ny Ratrema intsony ianao ry Tojo a. Dry, fa maninona ry Lalaina? Hum? Na misaraka isika rehefa tsy hitady asa hafa ianao. Fa ahoana e? Olona tsy matahotra an'Andriamanitra ireny e. Hay ve ka izy mivadika eny nandona an-janako tamin'ny fiara sy ilay saika nahafaty azy? Ah? Marina ve izany ry Tomona? Eny ry dada. Fa ahoana ry? Tadidiko le fiara, le nareo tonga teo anikeo ireny. Dia tadidiko koa le iry zareo. Dia izay no nahataitra sy nahagaga ahy. Lalina indray re izany anako. Dia inona no atao amin'izany e? Tsika anefa ananana rema vola 220 dia ahoana? Tsy ho gadraina e? Za mihitsy aza no saika hanagadra sy hitory azy fa tsy nety ny zanakaoko. Noho izany tsy maintsy miala ao ianao e. Dia atao ahoana le volan'olona ry Lalaina a? Hum? Ka misy olona afaka hamonjy antsika any e, Monsieur Kyo. Dia ho any isika rahampitso. Omena ny volan-dRatrema ary hifindra hiasa avy hatrany any amin'ny Monsieur Kyo isika. Eny arako. Dia izay notantaraiko anao rehetra izay teo izay ny zava-misy Monsieur Kyo a. Na aiza aza ange tsy te hiverina any intsony e. Ah, ka azoko ampiana nareo mivady ny amin'izany e. Dia miverena amin'ny latsinainy fa ho jereko anio zoma ny poste azoko ametrahana anareo e. Dia aloavy ny volany. Fa ahoana ry Tojo? Hmm? Complet moa ny permis anao? Eh, Monsieur Kyo. Aiza, mety tsara izany ka. Zay ary e, zay fa mbola maika aloha an. Eny ary e. Ry Tojo a! Inona ny dikan'izao fasahin'lah miditra tara be aty am-piasana izao ka an? Olona firy izay no efa tonga teo dia lasa. Votsotra fotsiny. Hay mba fantatrareo ihany fa ilaina an? Inona no tian'lah lazaina e? Inona an? Izao ramose a! Iny averinay aminao iny ny kaontim-bolanao aty aminay. Manomboka izao dia miala tsy miasa ato aminao intsony Tojo. Inona tsara hoe madama? Ataonay inona koa izay volanao? Tsy fantany angaha fa olona manontany ny orony ity. Eh, raiso ny vola dia lasa ianao mandeha moramora any e. Tsy miasa ato Tojo e. Ampy anay ny zavatra nataonareo. Nareo mivady no nandona an-janakay tamin'ny fiara ary saika nahafaty azy. Ity angaha olona mirediredy? Manana porofo an'izany angaha ianao? Tandremo kely ny vava fa sao hifoterako amin'izany a! Tsy ho voavidin'ny volanao daholo akory ny olona rehetra ry madama a! Voavidiko tsotra izao mihitsy fa ho eto any izay ho entinao ein! Manana ohatrinona ianao sa hivarotra tanindrazana? Eh eh, ela izany fa izao e! Fidio fotsiny izay tianao madama na higadra ny vadinao an, na hijanona nefa ny trosany an'hetsiny aty aminay, izay ihany. Ha! Ahoana tsara hoe ingahy Ratrema a? Izany no ao anaty kaontim-bola e! Aa, asehoy azy Ramatoa Ramiadana fa mandreraka be a! Ein! Io! Mazava be io Andriamatoa Randrianirina Tojoniaina a! 600, sady misy ny sonianao mazava tsara koa. Tena olona mpisoloky tsy vanona nareo e! Tsisy miraharaha izay vavanao madama a! Ny teny mandeha fa ny soratra mitoetra. Io no ao amin'ny bokim-bola. Raofy ny vola kely ao dia tsisy ilako an'io akory. Tojo a! Tsy. Tadidio fa raha vao mandingana eo ny tongotr'ialahy ry Tojo dia ny fonja no miandry an'lah a! Hiantso polisy avy hatrany aho eh! Lalaina, atody miady amam-bato re tsika e! Mandehana ianao fa za hijanona hiasa. Eny ary e! Mbola nareo ny teny farany aloha fa raha mbola misy koa izao Andriamanitra izao. Marina tsy mba maty akory e! Tsy ho afa-maina izay manao ny tsy rariny eto amin'ity tany ity. Lasa ry Tojo a! Toa tena alina be ty ianao ry Tojo. Sady jery ange ty ianao e. Fa tahaky ny inona e? Nampitomboiny avo telo eo ange ny asa fanaoko e. Amin'izay tsy avelany hipetrapetraka mihitsy aho. Tena lanaka ry Lalaina, marina moa. Hum, ao aloha mba oro kely ny lamosiko e. Ao ary raha orina ianao e. Dia rehefa avy eo tonga dia misakafo dia matoria maka aina. Eh, ka asa raha hihinana fa tena vizana mihitsy aho izany ko. Hano ny hanina fa vao maika reraka eo ianao ko. Dada ô. Ahoana izay anaka? Hiezaka tsara aho amin'ny fianarana dia tsy maintsy ataoko izay afahako BEPC amin'ity fa aza matahotra dada a. Rehefa afaka bac aho dia asa hanampy anareo sy neny. Ezao tsara aloha ny fianarana ry Tomona a. Ho averiko io vola Monsieur Kyo io amin'ny latsinainy dia aleo za rery no hiasa any aminy fa tsy maninona. Ndry, toa mifoha maraina sahady ianao. Vao amin'ny enina latsaka anie izao e. Eh, ka asainy tonga alohaloha any io sabotsy ko. Andeha ho any Diego ange hono izy efa mianaka amin'ny herinandro iny e. Ratrema mivady sy ireo zanany anankiroa ve? Eh, asa izany olona ajanony eo izany na iza na iza. Nisy olona nalainy ange hono hisolo azy mandra-piveriny e. Hay ve e? Mm. Dia hafiriana hono no hijanonany any? Herinandro eo eo hono. Izay fotsiny ve no hijanonany handehanany any lavitra be any? Olona mpanana ve io hitanao amin'izany e? Tsy maintsy mitady izay fomba handaniany ny volany izy. Hum, lasa fa misotro kafe eny an-dalana eny e. Eny ary. Izao aty dia asaina tonga maraina fotsiny noho ny filam-baniny. Ankoatra an'izay moa, amoronana asa mihitsy na dia tsy misy aza. Ndry, ary atao inona ity quatre-quatre no avoaka? Ndry, sa toa sary izay nahitana be nge izany e? Fa ho aiza ary? Tsisy adino ve ny entana Ramatoa Ramiadana? Manahoana ianao ry Ingahy Ratrema? Ndry, manahoana lahy? Ah, tsisy adino e! Hay! Efa voataonao daholo ange ny laina rehetra e! Izy roalahy sisa andrasana. Ka atsoa re fa taraiky e! Za aloha hanafatra tsara an-dRandria momba ny asa ato aloha an! Fa ahoana patron? Fa ao aiza izy izany e? Départ zao dia zao ho any Diego. Hay ve? Fa nga tsy amin'ny herinandro ndraika? Zao dia zao ka! Efa reo daholo lesy ny bagazy a! Ka raha zany re ry Ingahy Ratrema mba mangataka vola kely aho zany aloha raha handeha nareo ko. Vola inona foana mbola tadiavin'ny lahy ty ry Tojo a! Ary andeha nareo ahoana fa aiza ny entan'ny lahy ka? Ah, entako? Tsy azoko ange ny lazainao ry Ingahy Ratrema e. Oadray! Mandeha miaraka aminay izao ialahy mifandimby amiko mitondra fiara. Sao dia verin'ny lafa etsy Anosy ary ity Diego no izaho irery no faty amiliany a! He! Ka ianao kosa ange ramose tsy nilaza an'izany tamiko e! Ka sahirana aho dia sendra mba hadinoko e! Ndao! Andray kosa ry Ingahy Ratrema. Ny vady aman-janako aza tsy mahafantatra an'izany akory dia hitaitainao? Tokony ho vonona foana raha ny tena izy e! Izany mihitsy ko! Ao anatin'ny asa daholo anie izany e! Saofera ange no tena andraikitrao e! Aleo ary aloha haka akanjo sy lamba vetivetika any an-trano dia hiteny amin-dry zareo e! Tojo, f'inona ity mampikoropaka anao toy izao? Zany raha tsy saika hankarapoka mihitsy. Fa nga tsy miasa? Maika be ary Lalaina a! Ah, amboary kely aloha ny entako fa hiainga zao dia zao. Haingana ianao, miaraka amin-dry zareo andeha ho any Diego hono e! Zao? Eny hoa! Efa miandry eo ivelany amin'ny fiara eo ry zareo. Fa ahoana koa ary izany? Omaly toa tsy nisy fitenenana an'izany. Adino nony e! Inona koa no adino eo fa fanahinina mihitsy ngamba. Eny e, na mety hevitra vao novolavolainy alina hoe entina indray Tojo. Tena olona tsy manjary mihitsy ireo patron anao ireo ka. Ka ahoana vita ve? Mandodona ange ry zareo e! Ty, ty e, ty. Tena tsisy ninininona koa avelako anareo izao a! Ary aiza Domoina? Lasa naka kahie any amin'ny namany any izy hanarahany lesona. Ndimby mbola matory. Zay ara fa lasa aho e! Soavadia dia tongava soa ry Tojo a! Ary aza malahelo fa mbola hisy farany izao ry Lalaina a! Karakaro tsara ny ankizy dia mandehana any amin'ny CQE ianao amin'ny latsinainy, zany? Eny e, tsy maintsy makany aho. Zay ara fa veloma e! Veloma Tojo a! Ty eto le tranombarotro Monsieur Kio. Mbola tsy hitako eto ny fiarany an. Angamba mbola tsy tonga. Ah, aleo hoe anontaniako ry mpivarotra ry. Andriamanitro. Lasa any Japon hono Monsieur Kyo. Misy dia tampoka tsy maintsy nalehany any ary mbola tsy fantatra izay hiverenany. Dia inona indray re ity Andriamanitro? Mandra-pahoviana re ny fiainanay vao tsy ohatr'izao intsony? Tena mahakivy izy izany. Dia inona indray no ataoko? Tsy maintsy hitady asa tselika hafa indray aloha izany satria larobia vao manasa lambako. Ary efa mivoha ny trano. Efa tonga ato izany Domona avy nianatra sa? Domona! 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 Fa misy inona? Fa maninona ianao? Nisy olona avy any am-piasana ny dada tonga nilaza teo ry neny. Maninona? An? Niharan-doza hono ny fiaran-dRatrema ho any Diego. An? Dia ahoana? Any amin'ny hopitaly daholo zareo fa naratra mafy daholo. Andriamanitra ô! Tojo a! Ah, Tojo a! Ah, tena andeha ho any ary Tomona a! Za koa andeha ry neny a! Dia atao aiza ny zazakely? Ah, aleo zao ihany ny any a, aleo za ihany ho any. Dia minana vary nareo dahy. Zay fa lasa a! Eny ary neny a! Andriamanitro ô, enga anie tsy maninona izay vadiko izay. Ty izany le hopitaly dia aiza? Iza re nanatonany? Aa, andraso aloha hanantona ery aho. Aiza koa ny tohatra? Azafady tompoko. Lalaina. Ah, ah, Tojo, Tojo, Andre, Tojo a, Andriamanitra ô, tena i Tojo, tenenao ve io e? Za ty ry Lalaina, tsy maninona. Misaotra anao Andriamanitra. Neveriko fa tsy avotra tany intsony ianao ry Tojo a. Aoka izay fa tsy maninona aho e. Fa iza no nandrenesanao? Hum? Nisy olona tany am-piasana anareo tonga nilaza tao an-trano tao amin'ny tomony e. Ranomaso avozona ny an'ny tomona ny tonga. Ary aoka izay ry Lalaina a. Tena fahagagana ange e. Na ny kely aza tsisy voakasika afa-tsy ity kika kely amin'ny tanako ity ihany. Fa iza no nitondra ny fiara? Ka izy e, i Ratrema. Asa izay nahazo azy tao fa navilambila ny fiara. Fa angaha mamo? Mamo inona fa ny hadalany e. Natory angambany izy. Nefa dia za foana ange no nitondra matetika e. Dia ahoana? Angaha tsy loza ry Lalaina? Maty tsy tra-drano ange izy roalahy zanany e. Andriamanitra ô! Eh, Ramiadana zao mbola tsy mahatsiaro tena ao amin'ny réanimation ao. Ary Ratrema? Eh, Ratrema indray tapaka ny tongony, vao nasiana plâtre ao. Dia ny tratrany koa no misy voadona fa izy aloha mahatsiaro tena tsara e. Hum, aza manenji-dresy re ry Lalaina a. Ary andao tsika hijery azy eo fa tsisy havana mikarakara mihitsy nge ry zareo na ny ray aza e. Fa maninona ka? He, raha mba fantatrao mantsy, fa angaha misy tia azy ny fianakaviany e. Ry zareo ireo nge miolonolona miseho azy mahavita tena e. Angamba mijery fianakaviana izany mihitsy hatramin'izay. Tsisy tafiditra ao aminy mihitsy ny havany. Raharaha koa izany. Andao fa atsy izy e. Madame Lalaina, Raha ohatra ka handatsa no hahatongavanao dia mivoaha ianao azafady a. Tsy mba manana toe-tsaina an'izany aho Ratrema a. Tsy mba mahazatra ahy ary tsy nitaizana anay izany. Dia mamangy amin'ny fahoriana aho aloha. Eh, misaotra e, misaotra. Tonga hanampy ny vadiko no hahatongavako eto amin'ny maha patron amin'ny vadiko anao fa atao hoe tsisy fianakaviana mihitsy nareo aty e. Atao inona moa fianakaviana e? Ho avy hangataka fotsiny raha salama ianao? Sa handatsa koa amin'izao zava-mahazo azy izao? He, azafady ry madame Lalaina a, tsy mila fianakaviana aho fa vitanay sy ny volako izay mitranga eto. Eh, he, he. Dia mbola izany ihany ve ny teninao nefa izao no efa zavatra manjo anao e? Ataoko ihany ny tsy hiteny. Eh, eh, ka tsy mila anao miteny koa aho e. Mandehana ianao mandehana fa i Tojo ange ny olaiko eto e. Andeha mihitsy koa aho ka. Enga anie ka ho vitan'ny vola be anao tokoa ianao. Lalaina inona ary ity? Aoka izay fa hopitaly ange ny ato e. Lasa ary Tojo a! Ao fa karakarao tsara ao ny patron anao. Dia izany akia ry Domona ny vaovao sy ny zavatra niseho tany a. Oay! Faly be aho rehefa tsy naninona i Dada ka. Izy aloha tena tsy naninona e. Hitanao izany fitondran'Andriamanitra. Izany ange ilay nataoko an'i Neny hoe mbola hotsarain'Andriamanitra amin'ny ataony izy e. Tia Ratrema dia tapa-tongotra toa anao koa saingy ny azy dia tena tia amin'ny ranjo mihitsy. Nosisihana vy lava be mihitsy. Mampalahelo ihany aloha izy amin'ilay maty zanaka e. Sady tonga dia anankiroa be izao. Tsoriko andriaka aloha fa za tsy malahelo azy a. Reny mbola vavany tany amin'ny hopitaly e. Nefa dia ny ataony izao nefa miverina aminy. Mino aho fa mbola hiova kosa angamba izy ry Neny ka. Efa famaizan'Andriamanitra ange izao e. Enga anie. Hmm, tena mahatsiaro reraka loatra ary lalaina miasa ao amin'ny Ratrema. Tafahoatra loatra ny nanarotany ahy ka. Mbola tsy tonga foana angaha Monsieur Q? Mbola tsy tonga e. Fa ahoana? Angaha tsy mbola miova toetra ihany ny patron anao? Eh, ianao marina. Vao mainka aza loza noho ny teo aloha ny ataon'izy mivady ao. Ohatran'ny hoe mamaly faty ahy mihitsy tamin'ny nahafaty ny zanany iny. Fa nga hono ianao no namono ny zanany ka tsy izy ihany amin'ny familavolan'ny fiara? Izany ihany no efa nandomany an'i Domoina. Asa re e! Efa ho ray volana sy tapany nge izao no nahavoa azy an'iny loza iny e! Fa tena ohatran'ny romotra mihitsy izy ao. Ka tsy mandaitra aminy mihitsy anie izany ilay fitenenana hoe soa lavo ahay hamindra e! Izay teneninao aminy mihitsy e! Ohatran'ny rano tondraka ao an-damosin'ny gisa, ny azy ihany na tsy mety aza. Za mba nanantena hoe mba hiova izy kanjo. Tsy miova izany re ry Domoina a! Tanana efa zatra mitsotra io. Aleo miala ao raha izany ry dada ka. Tadiava olon-kafa sao dia misy zavatra mahazo anao indray eo. Ka efa eo an-dalam-pitadiavana mihitsy angaha e. Ny trosany koa nefa voaloa rahateo ka. I Monsieur Kuo koa ity tsy fantatra hoe ahoanako. Za aloha andeha hatory fa mbola andeha hianatra maraina aho e. Mandehana fa zay koa izao andeha hiakatra any e. Andre, fa misy inona? Toa feno olona mitangorona be teo anoloan'ny tranon-dRatrema izany. Ry lanitra ô! Misy fiara mpamonjy voina. Eh, mpamonjy voina mijanona ireo. Loza! Tena may ny tranon-dRatrema. Kila tanteraka. Ratrema, fa misy inona? Tojo a! Loza lesy e! Maty ary Tojo a! Nodoran'ny zalany ny trano rehefa avy nandroba anay izy e! Lasany daholo lesy ny vola! 20 lahy mitam-piadiana anie ny tao e! Very lesy ry Tojo a! Andre tsiaky ô! Very letsy a! Loza inona re ty manjo anao ry ingahy Ratrema a? Fialonana lesy zao a! Mialona ny harenanay izy ry Tojo a! Tsy fantatro intsony na iza na iza no ao ambadik'izao letsy a! Iza indray moa izany no endrikendrehanao eo ry ingahy Ratrema fa vokatry ny zavatra nataonao daholo izao. Ary madama nankaiza? Indrisy lesy e. Fa ahoana e? May daholo ny ilany manontolo e. Nentin'ny ambulance any amin'ny hopitaly any izy. Tojo a, ampio aho lesy a. Ampio aho lesy ry Tojo a. Mampalahelo ahy indray ity iziko. Tena levona lesy ny harena rehetra. Indrisy lesy e, tsisy azo raisina intsony a. Ny fiara sisa lesy no ao a. Eh, ok izay ry ingahy Ratrema, dia mahereza e. Inona izany no azoko atao aloha izao e? Dia izany indray ny zava-niseho tany e. Dia mbola tsy hiova toetra ihany? Ah, dia tsy fantatro intsony ry Lalaina. Nampangoraka indray aza nijery azy ko. Aza manody. Ka ny tody nga misy fa ny atao no miverina e. Zay le hoe aza manao ratsy ihany fa ny valiny avy eo an, avy telo eny. Mivavaha ho azy e! Efa voa izy aza latsena intsony ry reto a! Dia nanahoana aloha le raha miadana e? Hum, tena tsy maha te hijery. Ny ilany havia iray manontolo iny tena mahatsiravina. Minainaina toy ny zazakely mihitsy izy ao. Mbola hiverina any izany ianao? Ka tsy maintsy mbola miverina any aho e. Tena tsy hitako intsony ity ry Tojo a. Ny mpiasa ity a miala tsikelikely. Ny client nandositra daholo. Ny vola vidina fiara tapitra nitsaboana an-dRamiadana. Tena perte tanteraka ary tsy nampoiziko toy izao ny niafarako letsy ry Tojo a. Marina. Ah, angaha hita ry ingahy Ratrema. Ary aza malady manary toky aloha raha mbola velon'aina e. Ka tsy misy mpiraharaha intsony ary tiako. Foana tao anatin'ny indray mipi-maso lesy ny momba rehetra ry Tojo a. Marina moa e. Ka ahoana andeha ho any amin'ny hopitaly izany tsika sa? Ah, asa, andao ary letsy a. Manino ange izany telefaonina anao izany e? Andraso tokoa e. Allô? Eny tompoko. Ie, izy indrindra ity dokotera. Fa misy inona e? Ah, Maty? Tsia, aa, eny e. Misaotra anao dokotera. Ho avy aho e, ho avy aho e. Fa misy inona indray ry ingahy Ratrema a? Hum? Mampalahelo letsy a. Maty lesy Ramiadana, maty hoa. Maty? Ieny hoa, maty e. Na dia, na dia nandaniako ny fara fananako rehetra aza dia maty ihany, maty izy letsy a. Tena loza ray, loza roa fa tsisy ohatran'ity mahazo an-dRatrema ity marina. Indrisy letsy ry Tojo a. Tsy nahavita na inona na inona ny vola e. Tsy nahavitra ny ain-janako sy ny aim-badiko akory e. Tsy mahavidy aina ny vola be letsy ry Tojo a. Tsy hoe mandatsa anao ry ingahy Ratrema fa diso tara loatra ny fahatsapanao an'izany e. Ataovy anatry ny sisa mba hiovanao tetra amin'izay e. Ampahatsorana no itenenako anao an'izany. N'inon'inona aloha dia miombona alahelo aminao aho e. Mahaiza mionona fa zay no anjara e. Eny letsy a, tsy manome tsiny an'lah anie amin'izany e. Ary misaotra nampionona. Ankehitriny aa tsy mitana anao intsony aho fa mandehana soamatsara ry Tojo a. Ah, tsy afaka ny handao anao aho raha tsy vita daholo ny fombafomba rehetra amin'ny fandevenana ny razana e. Dia ilaozako irery eto ary ve aloha ry Ingahy Ratrema? Misaotra letsy a, tena lehilahy tsara fo ianao ry Tojo a. Sambatra ianao manana an'izany toetranao izany. Za aloha efa nanana eritreritra ihany fa tsy ho avotra intsony Ramiadana e. Ny dokotera aza ange efa kivy taminy e. Nifarana teo izany ny tantaran-dRatrema. Nandao azy ny vady aman-janany sy ny harem-beny. Tsy hoe mbola manana vady anankiroa izy akory e. Ataon'ny olona inona koa efa tsy manambara ivetiko. Ny volany ihany ange akia no nitiavan'ny olona azy e. Dia tsy miasa ho any intsony izany Dada? Ka inona intsony moa retsy ny asa atao ao a? Sady efa nitso-drano handeha koa nge izy e. Ohatran'ny hoe ahatsiaro ny tenako olona afaka izany ary zareo a. Nefa malahelo azy ihany e. Dada sy Neny ô! Mba midina kely nge azafady fa misy olona mitady anareo io e. Iza izany retsy? Ah, Monsieur Kyo marina, manahoana ianao? Tena ela izany ka. Ah, eh, manahoana nareo ato aloha? Oay, Monsieur Kyo, mipetrapetraha. Izao ny atao aminay ko. Ah, ah, tsy maninona mihitsy ka, tsisy olana e. Eh, misaotra betsaka. Mm. Eh, renay fa toa hoe lasa tany Japon ianao, Monsieur Kyo ko. Sady lasa tampotampoka be. Eh, nanotrona ny fatin'ny raiko aho dia mbola sahirakirana nikarakara sy nandamindamina tany e. Eh, anisan'izany ny fananana rehetrarehetra sy ny sisa e. Eh, zany ve? Mm. Eh, mamangy amin'ny fahoriana zany mm, Mamangy amin'ny fahoriana marina. Eh, misaotra betsaka anareo. Olona ange no nanontaniako ny tranonareo ry Tojo e. Ary hono aho, mm. inona no nanjo ny tranon-dRatrema ka? Eh, nandalo tany anefa ianao? Tena saika hampanao zavatra aho no sady hoe hijery anao ko. Loza ange no nahazo an'i Ratrema e. Hum. Norobain'ny jiolahy tao izy dia nidora ny tranony. Zany ve? Eh, henoy tsara fa ho tantaraiko anao ary e. Dia zay sy zay ry Monsieur Kyo a. Tena mampalahelo koa izany e. Izy koa aloha tena nanosihosy ny madinika loatra e. Efa iray volana sy tapany aho izao no tsy niasa raha vao niala tao. Zany ve? Ee. Ka zao ary e. Hum. Sôfera no tena ilaiko anao ry Tojo a. Asa tsy haiko raha mety aminao izany a. Misy ohatran'izany indray ve Monsieur Kyo a? Io mihitsy ange no tena spécialité-ako e. Ny fiara ao koa betsaka rahateo. Azonao sy ny fianakavianao ampiasaina koa rehefa hoe misy ilana azy e. Dia misaotra betsaka anao sahady ry Monsieur Kyo a. Dia nanokatra tsena vaovao koa aho ka ilaiko hanao caissière ianao raha mazoto Madame Lalaina. Ah, ndray tena vonona aho Monsieur Kyo a. Tena mazoto be aho. Hay, ka asa zao raha tonga dia afaka hanomboka hiasa nareo rahampitso an? Ka na zao dia zao ara ve moa maninona e? Ah, eny e, aleo rahampitso maraina fa makà aina tsara aloha. Tongava amin'ny 7 sasany a. Eny re ry Monsieur Kio a. Aa, zay e. De ity misy avance kely ry Monsieur Tojo a. Andray marina. Misaotra betsaka anao. Eny ary. Tena tsisy mihitsy ato zoko. Eny, zay fa lasa fa de rahampitso mihaona e. Eny re tompoko, ianao ty nijerem-potsiny fa tsisy nininona akory ko. Aa, tsy maninona e. Za aza no ohatran'ny miala tsiny fa ohatran'ny hoe tonga tampoka aty ohatr'izao ko. Tsisy tsininao zany fa isaorana aza ianao nisahirana nitady anay taty ko. Ah, eny ary fa de velomy nareo e. Velomy ianao Monsieur Kio, rahampitso zany e. Fito volana zao no niasantsika tato amin'ny Monsieur Kio a. Tena niova tanteraka ny fiainantsika ry Lalaina a. Ela ny ela ka zay aho vao nahatsiaro tena niaina ry Tojo a. Sady tena mpampiasa mitsimbina mpiasa mihitsy ity Monsieur Kio ity a. Ah, dia tena mbola tsy nahita ohatr'izany anefa dia izy anie dia hoe olona vahiny fa tsy malagasy toa antsika akory e. I Tojo a! Ohatran'ny miantso Monsieur Kio izany a. Ahoana izay Monsieur Kio? Hariva loatra nareo androany sady mahatsiaro reraka fa eto mody ny fiara dia dia rahampitso maraina aho miandry an'i eto e, amin'ny 8 ora. Misaotra betsaka re Monsieur Kio. Aa, tsisy fisaorana fa andeha vonjeo ny ankizy e. Andao andeha hiasa ry Lalaina. Aleo mandeha aloha na tamin'ny 8 aza no nasain'i Monsieur Kio tonga sao be embouteillage ka. Ndao ary e! Ny ankizy koa anie efa lasa nianatra daholo e. Aiza indray ary re izao ny lalana e? Hum, aleo rangahy aty fa aty izao ny vitsivitsy mpandeha. Faly ery Monsieur Guillot tamin'ilay fiara namboarinao omaly. Le Toyota, le nomeny gadoa be a. Angonongony indray aloha hikendrena fidiran'ny mpianatra manaraka e. Zay aloha e. Sady indimby. Oay, tandremo ry Tojo a! Oay, loza! Voadonako ve izy teo? Asa, ndeha jere aloha ka. Tonga dia nanitsy teo alohan'ny fiara mihitsy izy. Fa inona ary ty ataonao ty ry dada? Te hamono tena angaha ianao? Azafady fa tsy tazako e. Voadonako angaha ianao teo? Naratra? Ao e? Tsy ry tovolahy, natahotra aho. Taitra dia namonjy nipetraka fa nangovitra be. Tena tsy tazako mihitsy ianao teo. Ka ianao koa nge tsy nijery fa tonga dia manitsy fotsiny e. Efa badena ny masoko ko. Noana koa aho e. Ao aloha raisiko ny tananao dia mitsangana ary e. Eh, misaotra e. Zay. Tsy maninona intsony? Ah, tsy maninona ka. Ty misy vola kely ary omeko anao hividianana sakafo e. Misaotra betsaka ry tovolahy fa dia sahirana amiko ianao ko. Ary hono hoa, fiaranao angaha ty? Fa ahoana? Mba miangavy anao raha mety mba hanatitra ery ambony ery ko. Eny mantsy no tena toerana fangatahako fa eto misy tompony ko. E divan'ny olona eto ary tovolahy ka Ay ve zany fotsiny e. Miakara ary aorianao fa tsy maninona e. Misaotra e. Lalako ihany mantsy iny. Toa ampiakaran'i Tojo ato anaty fiara ilay olona. Naratra angaha? Tsy naninona akory izy fa aterintsika ery ambony ery fotsiny fa eny hono izy no hangataka e. Ay ve. Ao ve Radada? Eh, marina mihitsy ka. Kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana ry Tojo a. Ny ambany mbola ao ambony ary ny ambony mbola ambany e. Fa Dia tena tsy tadidinareo tokoa ve ahy e? Ah, ah, fa iza ianao? Ratrema e. Ratrema le mpanakarena fahiny e. Izao sisa ny niafarako. Mpangataka e. Ry lanitro. Gaga io. Tena marina ve izany? Entro Tojo a. Noheveriko fa tsy ho tonga amin'izao toerana izao na oviana na oviana. Manenina be aho tsy nitsinjo ny farany ry Tojo a. Tsy nahapozy tokoa ny haratra. Eny hoa. Tena loza e. Nefa mbola tsy tara izao raha mbola te hanarina ny fiainanao ianao ka hiova amin'ny tsaratsara kokoa ry Ngaratrema. Raha mbola velon'aina misy foana ny fanantenana e. Misaotra leroa. Tsisy olombelona tsy diso fa rehefa mahatsapa tena ka vonona hiala amin'ny zavatra tsy mety dia izay ny zava-dehibe indrindra ry Ingahy Ratrema a! Tena marina ny anao ry Madame Lalaina ka ee ajanony eto aho fa tonga dia misaotra betsaka anareo mivady e. Omeo vola any izy ry Lalaina raha misy any aminao a. Ity misy 2000 anao e. Andray marina. Tsy mendrika an'izao fiantranareo izao akory ange hay e. Tsara tso-drano le ry Ingahy Ratrema a. Zay fa veloma ianao fa mbola maimaika izay a. Amin'ny manaraka raha sendra hitanay eto dia hanateranay akanjo ianao e. Eh, misaotra e. Misy saringobory-damba tokoa aty. Ma mandra-pihaona ary e. Andray! Tena mahalasa saina lalina ny tantaran-dRatrema a! Mpanefoefo fahiny nefa mpangataka ny niafarany, lasa katrami. Tena tsy tadidiko mihitsy izy raha tsy izy no niteny a! Na za koa aza ko, amin'le volombava be sy akanjo rovidrovitra sy maloto. Na izy aza lasa osa vetivetiko. Tena tsy nahavita nitana alahelo taminy aho ry Tojo a! Atao inona koa nefa izany e? Fahasoavana be izao nefa nomen'Andriamanitra antsika. Izay ange ilay noteneniko e, valin'ny fandeferana sy ny fiaretantsika izao. Tsy misy ohatran'ny mamela heloka ihany ny mety ry Lalaina a! Marina ny anao. Manatitra sakafo sy fitafiana azy tsika rehefa malalaka. Izay sady tonga koa ny tsikako. Amin'ny firy nga izao? Amin'ny valo latsaka folo. Nifarana teo ny tody tsy misy. Fa ny atao no miverina. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanjo. Ny Ravo. Anjariliva. Ioly. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.